Izahay avy ato amin'ny Météo Madagasikara indray no mandoam-baravaranao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy malefaka na antonony indray ny tsioka avy atsimo atsinanana amin'izao fotoana izao. Somary mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina amin'ny faritra atsimo andrefana iny satria dia hahery ny ranomasina. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara sy ny amin'ny morontsiraka atsimo andrefana iny mazava ho azy. Hisitraka orana malefaka hatrany ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra ary mahazo ny distrikan'i Farafangana sy Mananjary iny izany. Andrahona kosa ny andro ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, ny faritra Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritr'i Taolagnaro io fa mety ho arahana herika izany indraindray any Mangoro sy Toamasina I. Baliaka be kosa ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara sy nareo any atsimo andrefana any. Andrahona kosa ny ilany atsinanan'ny nosintsika iray manontolo fa mety ho arahana orana izany any Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana any ary mety ho arahana erika manify manodidina ny Alaotra sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Fianarantsoa. Hisitraka orana tandrifin-drahona kosa indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny distrikan'i Taolagnaro ary hibaliaka be ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no vinavinaina ao amin'ny rahampitso maraina valo hatramin'ny 14 degre indray ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 23 degre celsius eo no eo. Dia mbola 33 degre celsius hatrany ny maripana voatombantombana ao amin'ny rahampitso. Ny mafana indrindra no resatsika eto. Dia hitantsika hatrany any amin'ny distrikan'i Antsohihy. Faranantsika amin'ny toetry ny andro amin'ireo nosy manodidina sy firenena vitsivitsy ny météo amin'ity androany ity. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Nairobi sy Bangkok. Hibaliaka be masoandro ao Johannesburg sy Maurice. Hanorina tandrifin-drahona ao Comores sy Seychelles fa mety ho arahan-kotroka izany indraindray ny faritr'i La Réunion. Dia hatreo ary no mamarana ny météo amin'ny fiteny malagasy. Mametraka ny mandra-pitafa tompoko.